Azafady e! Oa, losoeko moa iantilahy igny e! Oa Etienne! Oy, za tô ihany. Anà de via o? Raha misy ino moa izy io madame? Za io tegna misy raha tiako volagniny aminà fa tegna mandreraka saignenà be mihitsy raha zany. Aa, raha misy ino ky raha mandreraka saignenà ny tragno toy ato madame? Za hitanà aloha tegna magnigny amy zanakà efatra mianadahy regny e! Tsy faravavy, tsy talagn'ôlo, samy misy vava aby. Za tegna fa tsy nahay fa raha aseho aminjare akagny lôva e! Mbô misy ela ny bangobango ndriky zy. Antegna fa voaratsy fagnahy fô, karaha magname lohanà fô tsy andrasa zy. Ah zy madame ô, tegna fa ela natako zio, ary za agnatin'ny tegna miasa lôha mandiniky raha jiaby mikasiky i firasagna lôva zany. Ma zany za moa tsy nivôlagna taminà fa agnatin'ny mizaraza io, afa agnaty valopy aby taratasy jiaby isaka anjaran'ny tsiraikiraiky, ke amaraigny programanahy hiantso zare tsiraikiraiky, Avory ekeo, samy ameko ny anjarany, aza matahotra ny aminjany moa fa zy fa hitako fa hela zy io. Fa raha angatahiko aminà ndreky aty anà tragno malôha raha seho aminjare fa be bô ndreky tanimbary zah tegna miangavy anà moa zah mbola amegna zare amy tragno io malôha ka hitsapantsika fagnahy zare asa manankôry fihetsikinjare. Za koa ny gaga am zanako reo eh! Tsy mba mahay mifankatia zany ary mamanjare fa tsy nisy fa hela ary za babanjare toy ah mba mikarakara zareo tsy mba hitanjare fitiavagna atako zareo io. Mazan zareo io miady lava tegna fa miasa loha mitsy za am zaza reo. Za doko koa maty asa mba manankory fiainan zanako reo za mbola velogno fa magnania raha atanjareo. Ah ialako malôha aketo aty enina sagnatria raha ohatra hoe nama aty aloha kana fa za tegna tsy mahatarimy re. Anah koa tsy mamelogno reo e! Rehefa mamelon-tegna samy managna vadiagnanazy ao fa misy zanaka. Ke zany programme anjagnahary fahafatesagna zany tsara hay zovy ny foite loha. Eh tsy zany baka le fitarainagna anjare baka zah tsy mavaha problème andre ndrindrandrindra baka ry mela mivolagna aminah miringiringy hum avy karaha rafiny regny konentegna sagnatria kabary. Sady fagnahy zanako araiky igny hafahafa tegna mahagaga zaho. Za ko antsoriky marigny ambarako anao alors ka za andeha angala anao izy araiky ny be vava Tegna nanakagna, tegna hoe mafy avanazy e! Tsy haiko naratan'ny zanako igny. Fa zanako lahy reo, avy akeo ndraiky faravavy Raisao igny, eh eh, tsisy raha koragnigny. Na zare mbô nagname tso-drano lahateo, sady mbô tianjareo zaha mba manambady, aminjay tsy mijaly za babanjareo. Mety za ndoko nahatonga izy tam tsaborahantsika izy tsy navy igny mety tsy ankasitrahana anie vadegnantsika tô e. Ia ambilao agny zany fa amaregny raha saika aminjareo tragno io afa voazarazarako akato. Eko antsika mahita tony na hiova zanako reo na tsy hiova. Zareo koa mbola mitabataba aminahy atoy, tegna fa mila hady ary tegna tia hady zareo ary alaiky ndraiky koa fanagnana jiaby satria zareo ne mbola tsy ninjareo e, mbola ninahy ary mbola velogno za babanjareo nitady zio fa noho zareo handimby za akeo ny fitiavako zareo no zaraiko zio mialoha. Anah ko fa handeha angala rano aminjareo roy amy lakoro be kao de afampilaza zareo areo eh! Antsovin'ny babanareo amaraigny marandraigny hizara lôva, ampilazao aby zare jiaby ty titezo aby zareo. Hevan-draha tian-jare dôko koragna zany eh! Ia, ampitako amin-jare ndriky zany satria aza ave ndeha hangala rano. Ma, kônkôgno zoky e! Zah matoky mbola tsy karoha dôly voalohany havy eto. Aa ia, andraso mba sy anaovako azy. Ody! Ody ato papa! Ody e! Ampandroso zany madame fa zareo ho avy zany. Ho avy more, midira mandroso. Mbala tsara nareo papa sy mama. Ya, mbola tsara. Kabarinarivo ihany. Eh, tsara fô zahay papa. Eh, tsy ino baka anton-dianay papa fa mama kelin'i Moaly moa nagnavotra zahay mandeha tô zany niany de ndeha gnantogno hantso zany zahay zey. Ia eh, marigny izy igny, za tegna nampiantso marigny fô kanefa ary aiza moa anadahinareo regny karaha mbola tsisy tonga. Oa! Frederic ndraiky Léopold moa mbola tsy avy eto? Eh eh, mbola ry roa vavy fa ka tonga akato. Sady za niala tantragnonay tako ny hitako Frederic mbola mamafa amy tokotaninazy aka, fahitako azy tegna mbola tsy taitry amy raha zagny eh. Kay tsy nivolagnina fa lera eh, aleo andeha mibabaka any tsy nivolagnina nagnanjany. Hum olo maro misy vava aby re atako ino hivolagna zagny eh eh mbela fô zareo mandeha atô fô za tsy hivolagna zagny. Sady regny koa papa tsy mila vilagny fa zare kon'olo zoky eh, hendre raha tokony hatanjare. Za anie gaga aminareo io ary kibo raiky tsisy mifankatia ao ino moa alaignanareo zokinareo reo ary regny anadahinareo sagnatria ny misy ny maha tsy ake zaho tsy maintsy regny ny ray aman-dreninareo misolo place anaha. Uhum. Vavavavan'ny vadin-dre malôha papa tegna tsy tiako e! Anjo araiky zao akoragnao igny. Mbola mahita raha aminahy zareo i. Oa azafady mama kely, tsisy sabeda moa aminare ka? Aminay ka ndraiky tegna misy sabeda moa zay mety efa manintsy e! Eh zay atao boka tsy nahandro ô! Ia, sady zagny mbla hohaninay fogna mama kely fa zahay tegna tsy nahandro marigny. Ary mbô misy rô ndraiky zany aka mama? Ehe, siramamy fôkony afangaronay sabeda zany e! Beh, efa handoako zagny niany eh! Ya, ndao re ho mihinagna agny fô mihinana malakilaky fô mandra-piandrasagna regny zokinare regny. Aa, ary zahay agny ato alôha eh! Tsy mampihafahafa zahay boka satria akato tragnon'i Iadanay kay. Tsy hikihin-jare anjara tragno eh! Karaha ho hitako edy igny. Wa, za kon tompony zy madamo eh! Zare raha andeha mizaha amiagna. Ze tsy magneky de miala. Tsy mahazo anjara lova avy aminaha. Zao ry Léopold a, tsy maintsy mitondra fanjakà ange atsika am fizaragna tanimbary zany. Za tegna tsy magneky tondrotondro ambony latabatra atany papa am fizaragna resaka tanimbary io. Oa naboka ny kabary Frederic. Sady tsoriko anie ny marigny, za aloha tsy te mboly ko azona honogno am tanimbary arô i marigny jombarao igny, tsy mamokatra igny le babè ahahaha tsy lasa fô tsy maintsy le mba tsaratsara azontsika. Za boka magnanjany koa. Ale tanimbary raiky tsy mamokatra igny amentsika vaiavy reo satria anare Léon Paul misy mamelogno, atsika no mamelogno ôlogno, dikan'izany anjaran're le tsy mamokatra igny. Sady hitanà le raha regny kimbarakona tsara be Frederic, kô resaka vaiavy zany tsy mandôva fa tsika lehilahy tegna tokony mandôva aminazy toy agny, ke kitsehintsika rô e, tegna kitsehintsika fô ambilaza reo volam vadindreo agny feky, de mbô fanjarantsika feky mizara aminjare, eh inona re ranabavy e, fa tsisy eky. Oh, mangina amizay rô anao eh, fa hiditra amin'ny tragnon'i ry papa ndraiky mama tsika io. Ode! Ody ny ato! Ode! Hoavy re mandroso re foko ny andrasagny oe, inona hela? He! Efa ato vaiavy koera regny. He! Za raha tsy efa nitatitatibôlagna teboka zare ze io. Ya, mandroso arero lahy de mipitripitraha mangala seza akeo. Ah, salama re papa ndraiky mama. Salama. Ya eh, somary magnontany hely aiza moa tompony kapa an-tany ao satria aho karaha fa tsy de hitanay eto zare ndreo. Oa zalah, matoa kapa an-tokotany akeo, a efa eto zareo, are koa ny taraiky amin'izy toy eh. Amin'ny valo lera nameka ireo, are zokizoky ndraiky, ary amin'ny lalahy. Afa mivôlo re voavy. I ora mamany e, antsôvo aminjay o zaza ambadika akany mihinagna sabedaka regny. Izy regny koa mbô hela avoaka e. Zao raha ambarako are mirahalahy a, lôva izaraigny aketo aloha fanagnana anahy, za nitady azy, fa noho ny re taranaka anahy andeha mizaha no izarako azy. K'efa tsô de ke mieritreritry hoe tô tsy tiako. Zah malaigny tô, zah ny tompo zifa are zista amiagna. Afa ato ny fizaragna azy aminah aketo fa zista agnazava hoe tô ny ray ano tô ny ray ano, zany ny antony nagnasoavako areo io. Oa! Afa havy moa olo mpagnano lera gasy aby reto. Mbala tsara malôha re. Hahahaha! Mbola mitovy foana ao amizio vavavavana ajanony no soram-piso teo fa anah zalah ko masiaro anah aminah anao ry Mila oe. Ah, mbola tsara nareo zoky e! Ya, mbola tsara nareo ô! Sady zao malôha izy edy a! Resaka eto tsisy resaka fifamaliagna fa fizaragna lôva zany no raha tokony atantsika aketo. Ke raha tiako koragny amizany tsy tokony misy resaka hafa ke tana aketo fa sao lasa miteraka ady amitsika zany. Zay! Alefaso koragnanao Iada. Zao izy zanako jiaby, anah moa ny Frederic Talagnolo. Magnaraka Léopold, Zevo ary Mela, namaragna azy fa rahavavy Raissa. Zanako aby re jiaby io. Tam mamanare tsy nisy, mbola mpianatra reo, mbola madiniky, ary tsaroana tsara be io ny fahaveloman'ny mamanareo jusque ny fatesany igny. Nanomboko teo, mbola za namelogno areo satria reo mbola hely, mbola nianatra. Nanomboko refa geda, samy nanagna tokantragno anazy, samy managna vadiagna anazy. Zay vo zaho nangala vaiavy mamakelinareo io satria zaho tsisy mpikarakara ary tsisy namagna tam toeragna misy za toy. Ho anjagnahary nandritra ny fitadiavagna anaha mbô nisy nisy hely fanagna ary tsy nahamegnitra re zanako ny zava-nisy satria aho mba nanandraha ihany hiadanareo izy hitanareo tokotany jiaby zay mpitrahnare jiaby io ziska tanimbary jiaby zay iasako reo. Ke zany ndrindra ny antony namoriako are ireo satria aho hitako reo tsy mifankatia aho. Miady, tegna gaga mitsy za, tsy taiza natako are nagnanjany fa fagnahy niforognonareo, raha mbola velogno ary za de tsy maintsy andrasa fanagnagna io aminareo mba tsy hiadivanareo satria tegna tsy tiako zany ady zany. Ke sagnatria maty zaho, azôviky ny agnanitrareo, hifampitory am fanjakagna, hangala baraka tegna, olo mpirahalahy, mpianadahy. Mpirahavavy hiady? Tsy tiako zany. Ary haiko mamakelinareo io tsy kotenareo, hivalivalianareo koa. Ary izy io tsy de misy ifandraisagna aminareo satria aho afa tonga tafara ary efa geda zah nangala azy io. Eto moa anah Frederic, anah zokibe. Zokibe zany toa ray. Misy ny matseke zaho, tsy maintsy anao ny ray aman-dreninjareo hikarakara ary hagnanatra Mba tsy hisian'ny hady zany. Humm! Raisiko koragnana agny papa azafady fa kô misy zany raha tsy mety atanjare tsy tiako ke ambela fogna zare za tsy hamaly. Zay le tsy tiako vavavavanahary Melao. Zokibe no todikite, zokibe no tokony hanohy koragna zany voalohany fa na miromboka aminjany. Le fivolagnanao azy baka papa tsy tiako. Tsisy olo tokony amena fahefagna andeha hagnanatra zehe zany eky. Anah kofa tsy eke sagnatria ny vava zany, zehe samby am fiaignananay, tsisy mifampibekobeko zany eky, samby efa geda. Hein! Zao aza ry Mela o! Ataoko ino koa mandeha agnanatra anao an! Anah nefa geda e! Zah tsy agnanatra anah zany. Eh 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 ajanony ajanony ny fitiavagna no namoriako raiky eto ke lasa ho hady ndraiky. Zao izy zanako jiaby igny rasaiko fanagnantsika ty. Zay, voalohany aloha tragno aloha ny rasaiky de tragno pitrahanareo io samy managna ninazy ary ny mitariky zy na tsy teo areo fa misy refy jiaby magnamarigny faritry ninao. Voalohany, tô ninao Frederic, tragnonazy io, tô taratasy magnamarigny izy ninao. Tô koa nihin'i Léopold, magnamarigny izy ninao. Tô koa ninao Armela, magnamarigny izy ninao. Tô moa ninà faravavy de taninarezi manomboko lagny niany. Samy mikolokolo ninazy ary mbola malalaka be koa o tokotaninareo samy afaka magnorigny amizay hitady vôla atanareo. Ary manakôry zany papa le tanimbary? Efa tsiditry laliny anie na zany ry Mila a! Aza be kimihetsiketsiky mikitiky izany enao, tsotra hely koragna ambarako anao, atavo agnatin'ny talandohanà, ary vaiavy tsy mandôva zany. Ino Paul a! Ino raha koragninao? Afa mitovy zo ngia lalahy ndreky vaiavy am zekeo i hafa talôha zany. Za tsy magneky Paul e! Rasay papa tanimbary azafady. Ary tsika tô ngia samby zanany. Mitovy aby raha jiaby, aza misy magnano tia tegna ke. Zao izy, tsy are mibaiko zaho, fanagnako zegny nizaraiko aminare regny, de any za mbola tsy maty io. Tanimbary zany ajanony lagnina kely oa. Le tsy faly am firasako zegny, lôsy izy miboaka akagny, ampodianao tô taratasy mikasiky tany igny. Sady ndà aminjay re mandeha, lagnina kely oa, tanimbary zany mbola tsy azo kitihigny. Azafady papa. Ary magnankôry moa izy koa mikasiky vôvo io? Zahay boka tsisy tany angalagna rano. Ary tany misy vôvo io fa mitoko tany misy Frederic edy. Mbô tokony ambaranare zahay tokony mikasikasiky raha zegny fa tegna mampijaly zahay o. Zao izy e, mikasiky fangalagna rano zany, ziboka am tokotany anahy vôvo io, mazava ho azy anareo magnome 500 zaho isaka mangala rano akeo. Zay le toe-tsaigna tsy tiako Frederic. Olo tsy havanao mangala rano akeo tsy angalana vôla fa re olo kibo raiky aminah raiky angalana vôla sady mbola fanagnanah koa ny nagnamboatra vovo eh mbola vôlako dikan'izany mifankatiava reo samy mahazo mangala rano akeo na zôvy na zôvy samy mahazo mangala rano akeo jiaby jiaby. Ke le tiako koragna amizany anie papa e, agnanaovako lakôly boka tokotany anahy io, amizay zany zareo tonga defa mi demerde zareo mangady vovo am tokotany reo agny koa. Zany anie izy io e! Zao izy, ze magnamboatra lakoro am tokotany io tsy tiako ary tegna tsy azo atao, koa hagnamboatra lakoro zany tany jiaby fefezo are jiaby mirahalaha, mianabavy, mirahavavy lakoro araiky koa hagnamboatra lakoro fa hizarazara zio aza atao ary tsy tiako ziska za maty halako raha zany. Ehe, teny voregny baka zany edy a, arahigny teninah zany. Za lasa eritreritro mihitsy za amin'ny firasako lova igny ndraiky tabataban'ny zanako reo beka zareo mba tsy hiady mba samy managna ninazy. Magnino moa raha rasaigny tanimbary io amiagna zareo akagny? Zare moa fa miditra velon-tegna lahateo, marigny raha volagnin'i Armelao igny. Za tegna tsy mankasitraka am fandrasagna tanimbary zany am zaza re, ambilà fô le hazonjareo akagny. Ke ino raha ivolaman'ny zanako reo madamo? Ke mandigny zaho maty zay ke handrasa tanimbary? I tsy voazaranao e! Ary dinihiky oalaoalan-jare ndraiky tabataban-jare tery igny, izy koa Frederic edy hitariky fandrasagna azy io, ka raha mahay mafy fogna fiadivan-jareo io tany io, ka raha fampitentiko mitsy zanako reo. Mazany lasa eritreritrenah fô i rasaiko tanimbary io. Zao raha ambarako anah eto ihany e, tegna miala tsigny aminah za tafanomagna agnaragna anah. Ke zah manambady anah hatrizay mô tsy misy mbô anjarako zany amizare fa megna zanakah fô jiaby. Tegna tsy mety aminah zany. Tsy fidy koa ny aty anona tsy miteraka tô moa raha nahazo fogna e. Ehe, ziny madamo tsy hoe izy jiaby ny amezako zareo e, atsika anie mbola miaigna ekeko e. Fa noho ny gidragidra tany zanako reo mba hankamôramôra azy sakafo diany za mbola velogno hono za raiky tanimbary eo. Zay aloha izy madamo fa akeo aloha anah fa za iny ndeha tanimbary akagny ndeha handrefy izy io de za avekeo mipody avy akagny. Ho ratsy antilahy. Tsy nasiany koragna fô eky mikasiky za. Izy efa tsy miteraka avy agny ke za tsy ameny anjarako. Azany baka tegna tsy mety aminah. Hitako ana hevitry. Hum, tsy maintsy vinoky zigny vorehiky akagny, milaza maty akagny. Avy eo fanagnana jiaby regny hinaly tavela mbola tsy voarasany amy zanany regny. Tegna zany hitako mety eh. Tsy maintsy kitrikitrehigny malôha zany, amizay mbô azahoako fanagnana reto. Izy koa fa azoko fanagnana reto, alafiko ve loso zah milefa, miala amy tanàgna tô zah. Zah am olo lefika anazy ke tavandrany hiala maigny zah am olo mikarakara ize ka tsy mety am Ratsimbazafy baka zany. Oa Léopold, tô de anjara lôvana azonao avy tagny. Ya, mba za rô de na mbô fa nahazo anah ne mba rôko raha tsara be Nicole tamin'itsika nantory tamin'izy tô talôha regny bondonge regny fogna tato fogna fa mbola tsisy tegna taratasy mazava, antsika zay efa nahazo taratasy mamariky fa hoe tegna antsika le tragno, eo aminjay avy ake tsika zay naovantsika tragno toy, natorintsika de manangana tragno tsaratsara toy tsika na mbola manangana amin'regny tokotokotany malalaka regny, zay tianah fa kone. Ary zao basizy eh! Tonga dia ata lakoro. Aminjay bka tsisy miadimiady eky fa samy managna ninazy. Ary tsy tiako koa anabavinah ratsy loha be igny mandika ke na mbola tsara tsy atan'ologno. Ma mbo hafahafa kone. Ooh! Aza be kimiditra amizany enao Nicole a! Tafandray anao zany za hifampirigariga amy Iada igny. Tsoriko e, nanino marigny fô tsy nikeny Iada i tao e! Andeha hamboamboatra lakoro tsy mety ozy izy isaka za maty tsy keky fogna e! Anah ndraiky andeha higiridina andeha hagnano lakoro zany ha! Aza beky miditra amizany ramamany e! Ma anah koa tsy ndeha hagnano zany, zah tô nividy kakazo zah zeto fa nizaha ambany akagny, antafiagna akagny, agny misy. Ary tsara hoe anah koa atako mahety tsara be lakoro, na zany kakôhoko tsy tafidriky akeo e! Eh eh na zany baka fa ataoko anah mbola tegna no hamalivaly fo ke eh anao agny mahay ho azy e za raha tsy tamy za feky fô koa fa zany tianao ia de mirafôzan-dahinana zany alifaso tsy magnino. Ary manankôry moa tanimbary ndraiky be bôaka agny e, afiriagna koa mizara azy. Sady za zany ndre boka fa te hampidrikôlo hiasa akao e. Mbola tsy hitan'ny calendrier mihitsy raha koragnina ramamany. Mbola tragno tô mbola ho ndrasaigny hatreto. Tanimbary be bozany mbola mbola ankibon-dreniny e, mbola tsy hita. Ary za Léopold tegna mampitandrigny anao e! Izy koa anabavinà ndraiky rahalahinà re, mandeha mamboly arô amin'ny tanimbary arô, tegna miaro antsika roa. Zao izy madamo o, anà maraigny mila mandeha amin'ny magasin akagny mividy ciment fa tsy maintsy atantsika lakoro vato tokotanintsika toy. Satria bôka tsy tiako anabaviko ndraiky rahalahiko regny mbola hipentimpentigny andeha amintsika akato. Amizay zare tsy afaka mandeha ato ke veo. Manakôry eky zany Frédéric? Ary aiza eky tany angalan-jare rano izy koa magnanjany edy? Oadray! Mi-demerde koa zare am tany angalan-dre rano e! Ato anie la corona e! Zare tsy afaka andia commande za am raha ninakah! Anjara lôvako toy. Mô, izy koa zany edy koa ndraiky anaovanao azy tsy magnino e, vao maika tiako, zany tsara halako. Ke zy mô ho za edy e, zy mô ciment firy sac mô anaovagna zy? Tonga defa ataovo tonne raiky malôha. Amin'igny izy mba helahela lany. Izy koa tsy ampy moa mbola magnampy antsika, ino moa olagna amizany? Raha mangaga zaho aminao ady Frederic eh! Mbola tragno fohazintsika fô kô nahazontsika tô eh! Zio moa tsisy raha hafa ankoatran'izy tô ihagny. Aia! Ke mbola tompoko le nirasan'i Papa, tô malôha nameny zahay o resaka tragno, am magnaraka koa mizara tanimbary ndraiky baibo. Izy kô za tam place-nà Frederic anà kony talagn'olo eh! Anà tokony mandeha mikoragna am Papa-nao akagny, tokony amezagna anà alôha tanimbary nare jiaby. Ary koa fanirasagna tragno tanimbary tavela, tokony ana zokibe mitantagna azy. Madama ô! Tsy agneky zany anabaviko ndraiky rahalahiko igny. Raha ohatra ke hoe mitaraigny zany am papa za na hoe mivôlagna zany, izy tsy maintsy regny am-pôtsôfigny ndreo fô io, tsy maintsy tabataba aminjay koa zareo. Oa Frédéric, ino moa raha atahorana zandrinà reo, indrindra indrindra anabavinà re, anà koa zokibe ho avy e na lalahy koa, tokony tsisy raha atahorana mikasiky zare. Ary za zay Frédéric ambarako anà tsara, iambesako ary mela anareo igny, vavavavanazy, izy koa fa andeha hangala rano akato, tsy maintsy hijaly fogna izy satria higadrako baka lakoro i, agny ivelany agny zare mangala rano fa tsy mandeha akato, ampahitako azy marigny, za tompon'ny tanagna manomboka lagny izy ekeo i, raha fa nirasaigny i, antegna fa tsisy dikany, afaka raha tsy ragnanja re ko za e. Afaka rarafindre azony vavavavandre i fogna atavitavindreo aminahy baka zavandreo azy. Zao azy madamo eh, aza arahigny am fagnahinjare zareo, izy regny mbola zaza, mbola magnino zany mbola fo fandinihagna, mbola tsy mandiniky hoe manakôry moa raha atako toy, mety sa tsy mety, zany mbola tsy haindre zany. Raha azoko tsara baka ry Mela o, za mety tsy hiala am fagnanaovagna dialogue tô mintsy, satria ao mbola le anjaran'ny tragnontsika tô fokony rasaigny e, tsisy raha hafa mintsy. Ka ino moa raha tiana hatala ndô? Tagniny anah zany tsika andeha hagnofa tragno antany hafa agny? Zao izy Armelao, efa samy nahazo anjara lôvana re ze io, ary efa samy mitagnanihina azy. Aiza tany ndeha hangalantsika rano base? Araiky tsy maintsy hidiny zokibe na vazigna fogna antsika ko ndeha hangala rano agny. Zaho malôha tsy vonon-kena Armela tegna tsy tia fiaignana magnantô i. Tokony rasainjare tanimbary ndraiky bebo ave agny aminjay tsika magnoriny tragno agny mintsy. Za tegna fa tsisy ty doko aminare tô mintsy eh. Za ko lando tsy tia doko marikitry ry havako reo eh. Fa za ndraiky mahita hevitry. Gadrako lakoro faritry misy atsika toy avy aminjay tsika tsy fankifankahita aminjareo eky. Eh eh, izy ko aminjany ndraiky Armela tsy magnino. Fa tanimbary io tokony ravaina aminjareo. Amin'ny herignandro ambony ireo fa tokony misy ampahany hazontsika. Ia, mama kely ndraiky baka tsy maintsy tihitiky ve nalohany? Tsô deboka izy agnome loha babanay tsy hindrasa zy izy mama kelinay ratsy loha tetitetiky handova zy bka fahitako azy. Sady mahagaga zany mintsy ko ny toetsaigny ny Adanay ary Melao. Olo fa tsy tirahagna zalah mbola miforitika eka fô tsy hera tsy noroavagna raha magnan'io. Igny sagnatria ko iadako ary Mela, za mintsy nidriky antsehatra nanao raha izy. Karaha poulet dessert sady tsy agnantody no tsy miteraka. Ah tsisy raha ilagna azy eh. Eh Raissa oe, araka ny fahitako firasagna raha tô, i tsy maintsy mbola zokinà reo fogna tegna mibata tegna maro mintsy tô. Satria boka le zina ndreky oa mbala le te fogna e. Za fa boka nazembo amizah tsara be. Vôvy mbola rô am Frederic rô mivalaha rô. Fa fahitako solution atsika tsy maintsy magnano vôvy am tokotany aketo. Amizay tsisy fa mitavandra. Tsy zagny ndreky hevitry hitako mety tapelapelaka e! Nagnino moa izy kô vôvy zegny ambela am Frederic akagny fogna. Fa ny tegna tiako atsika agnorogno tragno aketo am tokotany aketo. Ouii oh oh fa hitako, tsy efa tragno zany tsy efa satria baka de fialognan-jare mafy loatra. Tragno zany anie Raissa tsy vitako tsisy rano e, zany tsara haina tsara be zany. Ary za mahita rahavavin'i Armela igny ha! Izy mizahazahako miringirigny masonazy tsy hay na raha ino tegna mampizaha magnan'io e. Masonazy amin'io ohatry mason'ny tontoroko. Ary resaka amin'iny Raissa hoe tsy maintsy mandalo aminazy akaiky fa ndeha angala rano, zay boka le tsy tiako. Hevitrinahy zany koa ndraiky tsara e, tsy magnino izy koa agnanaovagna vaovao aketo fa izy koa zay ndraiky. Fa izy koa zay mpirahavavy tegna mifankatia oe. Fa avy amy lalahy aby re fogna tegna tsy de mifankahazo koragna loatra aminay. Hazony amezany ragnanay lôha reo manjary malaigny zahay. Ya, vita kabarin'ny tragno ndraiky. Ary manakôry moa ery tanimbary regny aiza ho aiza am'izy regny nintsika. Fa raha ôhatra raha isa aminy araiky pekipekigny amenjare tsika, za tsy mila igny, za ka avy ambarako anà zany. Izy koa mikasiky tanimbary zagny, tegna mbola tsy voarasa e. Sady ranadahinay tany vôlagna hoe. Zahay zegny tsy manjary mandôva tanimbary rehefa zare lalahy fogna. Ahahahahahaha he! Za tsy magneky zany rasa, za tsy magneky zany aoka zave tsara hazava aminareo zany, asika moa tsy magneva amam-bary, zare ndraiky magneva amam-bary, za tsy kendra raha magnanjany, zay vao zay rasa, tsy maintsy anenako agny i Frederic, tsy maintsy izy boka alohandohan'ny raha io, korotoko fo izy. Wa madamo e, hafahafa ndraiky haignanahy zany avy nihinagna teo igny, lôhanazy jiaby zany mavehatra aby, rehefa tsary fatako. Za niany mbô tsary ndraiky nandeha loatra tany lavitry hoe mbô hoe reraka e hony mbô tantanagna ato. Mety efa toandry ana zany ra papa ne zeko nefa am 9 aligny e! Nda mandeha mandry mety reraka ko anao i. Aha! Izy koa rarahagna fogna matetiky fa za fa tsy magnanjany. Lôhanah mitsy kona hafahafa zany e. Ya, mety marina ndraiky raha volagninah zany fa aleo za ho andry fa sady andro mbô fa haligny lahateo koa de amleo za ho andry hely alôha ary anah za ela loatra mikarakara fa mandehana mandry e. Tegna mahay hanitry marigny haigny madamo e. Mety aretin'antry mahazo za toy. Satria tagno moa nahay loso nahay losogno raha tsara fahazoan-tegna mahazo an-tegna. Ke manankory moa na tsisy eky aloha ka ho andry? Ehe eh, za aloha tsy tafiseky eky za fa aloha marandraigny fôko za vao miseky eh. Ary ndà basaina mandry fa za toa mbola hiseky andry mafana be zany. Aa, tsy magnino fa za aloha aloha zay hely za fa tegna mahavesatra aloha nahitanao i. Avy eo maso anah jiaby karaha mangirifiry manjavonjavogno ndraiky karaha zahako ny mihelagna ndraiky aroa raha hitako e. Zay zany na fa midorigny fô ndà mandry zay malôha e zany seky. Tsy mahay kajy. Mety tsara ho anakajikajy-nahy igny e. Izaho matoky moa igny maraigny efa tsy nama. Azoko anah ry fanagnagna ô. Ary mandritra ny haligny toa zaho tsy ho andry. Hombohomboky akagny kajiagna ny jiaby javako taratasin'ny tany enazy re. Ary izy koa azoko zy mandritra ny fiaretany tory akeo, ndriky ampandivaigna ake zaho fa mitady hôlo hividy tany enazy. Oa, hadignako savony e, hipody ndraiky an-tragno ka andeha hangala azy. Katy, Katy, ka, ka, ka. Ma, maty anty lahin'olo tô. Hey, fa tsy namagna. Allah eh, ravoravo ana za zany eh. Ya. Ah, mamangy amin'ny fahoriana izahay tompoko. Ino moa izany atao magnankôry fa tombon-dalana ho an'ny ratompokolahy igny ary lalagna tsy maintsy ombazantsika velogno aby izy igny. Dia eto moa izany za mitodika aminareo fianakaviagna avy aminao andefimandry indrindra indrindra anao Katio. Mahereza, mahereza fa igny efa tsy mipody eky. Dia nareo zanany efatra mianadahy efa geda reo. Ke raha tiako koraigny, mifankatiava amizay. Mifankatiava tsara nareo ary fahoriagna mandalo eto ty aza atao hoe hifankalaigna fa izao mitsy tokony fotoagna anambaranareo hery. Fa io moa zany tombon-dalana ho an'i babanareo igny ary izy olo efa nahazo taona koa de mba tratr'antitra zany e, de mba iriny koa zany antsika jiaby mba samby ho tratr'antitra aby. Ka eto moa zany ny tenako solontenan'ny fokontany mamangy anareo mianakavy eto satria tsy hita hoe inona ny mampinamana sy maha mpiray vodirindrina antsika raha ohatra ka hoe tsy miara-ory amin'izay ory, miara-faly amin'izay faly. Ke tonga fahoriana itambarantsika izy ity. Ka noho izany ary, misy moa zany fomba amam-panao malagasy izay mbola manan-kery ankehitriny mba ho fao-dranomaso izany. Ka dia aiza misosoka alahelo eky ianareo tompoko. Hehe, isaoragna reo avy am fokontany, tsy le raha navoaha isaoragna fa. Le fagnotrognanareo zahay am fahoriagnanazy zahay. Tsy vitan'ny namagny fogna nareo fa mbola nitondra vola am kariagna koa nareo nampahery zahay ehe tegna mahery zahay ô. Aristoy araka ny teninareo tsy hely fa fondry ehe enga anie fogna ho tsara levenagna ny maty. Hitanà zegny mama kely. Avy aminà fogna namono papanay. Nefa nisy olombalo mbola hitanay, natanjaka be. Anà io mpamôriky, anà mpomosavy. Eh, mademoiselle Armela, aoka zay. Tsy fanomezan-tsiny izao. Olo tsy maty koa tsy amin'ny androny. Ajanony zay fampitabataba ato zay. Amin'ny maha président fokontany za ndray ivolagnako anao amizay. Ajanony maloha. Mbola vita levogny babanareo dia any koa tsika mana fanadihadiagna ino marina antony nahafaty izy. Efa nisy dokotera moa nijery teo fa. Efa nambaran zahay ny tegna marigny de ambilao aloha vita levenana ny maty. Ya mbola anatin'ny famangiana moa tsika ry havana de saika hanontany zany zahay avy ao anivon'ny fokontany manakory sy manakory zany ny fandehan'ny programa. Ya, fandehan'ny programa moa tompoko mbola iretan-tory zany izy niany hariva. Ary eto zany zahay mbola manasa ireo fokonologno mbola tonga hiaro-tory niany de ambaregny folakandro izy alevigny. Le toeragna andevegnagna azy moa izy io moa fa tsy indesigny an-tanindrazagna eky fa alevigny arô agny agnaty lakôronakahy arô fôgna. Aza ny agnanaovanay fandevegnagna. Hum, nanakory tsara a! Mbô tsy niarahagna nandiniky koa raiky zany e! Hum, za aloha tegna tsy magneky zagny e! Hum, tsary regniko baka ologno andeha hilevigny agnatin'ny lakoro zany fa mody an-tanindrazagna fogna i. Ya eh, regny zany programa zany Frederic a, ka dia andeha tsaitsaiky ary zay boaka an-tany ato, de io koa zany mahita ny tohiny fa hiari-tory moa zany zahay a, sady hagnano zay voatsirambin-tananay koa na mifanampiagna amin'ny fiaretan-tory zay tandrifin'ny fokonologno e. Zay de aiza misosoka alahelo eky ianareo an. Ah, efa afa tonga moa tsika jiaby? Ya, eto moa isaorantsika Zagnahary fa vita ratsy moa fandevenagna papantsika igny. Amazoko be zaho namoriako ireo agnatin'ny tragnoko ato. Are valilahy averagnako, mitandregny fogna anare fa tsisy idiranareo resaka aketo. Ka ôhatra misy vôla, manangan-tagnana fa tsy miteniteny fogna. Satria baka raha toy ato afiaram-pianakaviagna fogna. Hitako tegna tsy tokony bonne ankany Fandivenagna papa agnatin'ny lakoro ato. Ino ma problème ino? Ambara za. Satria kony e! Hatramin'ny président fokontany niditra mpandamigny. Amin'ny fandivenagna fô zalah! Agnanaovagna raha magnan'igny. Ao, aboaka eto aminjay zany le tsy faly amin'ny nandivegnako papa agnatin'ny lakorontsika akao. Tsy mbo zaranareo zalah izy nalefy agnatin'ny lakoronakà akato, mbo tsy nandeha tagny lavitra zagny atsika. Tokony faly anareo. Zao koragna Frederic. Tokony nasiagna fandinihigna manokagna mihitsy tamin'ny tsika fianakaviagna araiky hoe manakory resaka fanda- fandivegnana papa fa tsy raha anah tonga de efa hoe olo mpangady fasana alefa agnaty lakoronao ao. Tegna gidragidra marigny ndraiky. Ao, k'ino aminjay zany problème amin'ny nandivegnako papa agnaty lakoronakà ka ino problème? Efa hitako ny tetiky andeha Tana Rafred e, efa hitako politique-na manokagna na tena ho nalevigny ato baka hiady agny. Abeka le lova mbola tsy voarasa, bongosina manokagna. Ehe, ninahy ndraiky tsy izany. Na milevigny agnatin'ny lakôrinao aka papa na tsy milevigny eka. Fa atsika zeo io ndah andihy rasaigny lova io fa tsy maintsy rasaigny le tanimbary tavela io. Aa! Zany boka zany le problème nareo resaka lova zay. Hay! Andraso mbalô zoky, izy kôfa megnimegny fa tian'i papa i, tsy maintsy alefa an-tanindrazagna akagny fa tsy andeha doko aminao aka fogna e! Zao raha ambarako reo e! I fa tsy elagna akato iky afa akato io ary ze maty amitsika milevigny akako a! Ha! Azovy nivolagna taminah Frederic fa agnatin'ny lakoronao ato fasan-drazagna antsika. Raha lefaka. Ha! Moramora ange vavanao, ndana ze miboaka miala agnatin'ny tragnonah akato. Miboaka elah miboaha! Ary tsoriko aminah zany Frederic, lendek zah toa mandeha mody an-tanindrazagna fa zah tsy levigny agnatin'ny lakoronao ato ataoko ino? Ary tsy maintsy koarigny koa papa i aterigny, i tsy midoko agnatin'ny lakoronao ato kone. Ehe, andramo baka itavanareo azy. Hitanareo fa tsy maintsy tititehika araikiraiky ireo. Ary lova zany za tsy zara zany, tsy maintsy za fogna mitantana io, na ino raha atanare na ino. Aa, zany atanao azy, tsy maintsy hifankahita tsika ngiah. Yah, azafady hely valy fa za somary hivolagna hely eh. Tsy mila lava fagnontaniagna anah valy, fohy fogna. Yah, zio baka regniregniky le koragnanare teo tegna tampon-tsofigninahy eh. Are nivolagna resaka. Io fandivegnana rafaozako io zany. Avy eo resaka lova. Nagnino moa zio izy ko razegny vale? Mbô samy managna ny hinazy re fa io fatiny hiady io tany na manokagna agny fô. Zao izy valilahy, eto raha ambarako anao, aza miditra am pataloha tsombenà anao. Tsy efa nivolaniko taminareo ty ary tsy miditra amizany za fa mangigny. Raha haiko fogna ataovy efitry am loha manana bafiky point. Ao, ke zahay Frederic agnontaniana hely. Ke manakôry zany zay am resaka lôva reo, atanao anakôry zay atô e? Zao izy, resaka lôva zany mandigny za hantitry zay avy aza mizara eo aminareo. Hohohoho! Hantitry Frederic! Lefaka tsisy fagnahy manena Frederic. Za zekeo andeha agny valivalako le tiako. Ha! Tsy boaka tafika anao tony any? Miboa malaika akato na miboaha, miboaha. Za tsy hiboaka akato. Miboaha anao. Ehe za tsy hiboaka oza. Anah tsy hiboaka na a! Oh valy, ata karakory moa zay tô? Asa hoe zay mamelogno anabavinare de tsy rarahinare an? Hein! Vavanà valy fidio, tsisy mahakasika re resaka toy, mandehana koa raha miboaka miaraka aminazy zay tsy raha ilako anah eo. Ndeso agny vadinareo fa ndana mandeha agny oza, ino mba mbala mampizaza anareo eke ino? Lova zany tsy zaraiky zany, ary fatin'i baba zany iny mijanogna akato fa na zôvy tsy faly na zôvy tsy faly tsy maintsy ato io. Ia, zay ve ke kony ndraiky tsy maintsy andeha zoky be fa za io misy question hely ambarako ana. Ke magnankôry mô momba ny taratasin'ny tany mbô fa aminah ndraiky? Ehe, taratasin'ny tany zany bôka mbola laikin'i mama kely igny. Be! Zy mô mbola tsy aminah, amin'ny mama kely igny antsika misavoritaka azy e mahazo ze lôha tômpiny ngiah. Fa fatin'i papa i, i tsy midôko hela agnatin'ny lakoronao zany resaka avy ambarako anah, i tsy maintsy môdy am tragnon-drazagna agny fô. Tse! Kaiky moa zy Frederic mbola tsy aminao le taratasin'ny zany tany zany? Ah dray! Samby mizaha hevitra ny vazaha ho an'ny azan'ny iny hela iny le baba. Aleo tsy handeha aloha mbola iny koa mampitôka re. Wala! Mbô ela avy akô le vily tokotany ndriky bebo igny e! Izy nivola hoe quatre heures zahavo, izy efa cinq heures. Raha aiza loatra zalah? Ary izy mety mpivarotra 50 tapitrisa, aza zany tsy kehiky malôha e! Fariparatsiny zah mila mety am 70 tapitrisa ake. Tanimbary gedabe ve bebo tsy talagniny kely ny entako zany ee, tsy mety zany, tsy maintsy kikeriky mafy agny. Oh se ah. Voilà, karaha tsy nagnonkogno tonga de efa niditry. Odraiss eh. Ato anie tragnon'i adako ato e. Manakory moa za hagnonkogno, tonga de efa mity fô za. Mbola tsara malôha anà mama kely. Ah, mbola tsara. Kabarina avy agny e. Aya, tegna misy resaka maventy be mama kely ataoko aminao, fa io ndraiky miankigny valin-teninà fogna amin'io ampilamigny raha eto. Ko na moa magneky môramôra eh, tsisy olagna eto. Raha ôhatra moa na tsy magneky koragnana akato e, mazava ho azy tsy maintsy hifankaratsy amin'ny fiarahamonigna eto antsika. Ah, alefaso koragnana azy antandrignesako azy. Fa izy ko tsy mety de mitalan-dohana, tegna mila tsigny aminà Frédéric e. Zao izy mama kely, anao tsy reninay, avy eo are ndraiky papako tsy nifampiteraka. Anà tato nagnano laky binofotry fô, sady tsy miteraka tsy magnantôdy. Mazava ho azy zany manjary mandeha anao. Nagnankôry tsara Frédéric? Ho aza lahy, mbola tsy mazava moa koragna teo igny, ary ry ny papako tsy nifampiteraka, avy akeo anà manjary miala akato koa. Ambarako ona tsara Frédéric, zah nikarakara babanare taminare efa niala nipetraka taminazy tato hoe tavandriana zah hiala megna aty tragno kato moa tsy mety baka zany rô. Hein! Zahay zanany, avy eo raha jiaby akato ninay, sa ty anah tsika hifampigidragidra aketo ihany? Ameko 24 heures anah mama kely, zay fa andeh zah. Hein! 24 heures anazy zany afa laviko be bon ndreky tanimbary, izy moa miseho izy nahita fianaragna, hein zah tô anah tsy nahita fianaragna mbô mahay raha hely. Ody ato madama, ody e! Wah mandroso, mandresy. Mandroso mipetrapetraka amin'ny seza eky. Tegna miala tsiny madama sendra taratara fa nangala vola tamin'ny banky zay io. Nagnankôry zany? Pare zany vôla? Tena pare izy ato agnaty sac ato e. Zao izy madama, taratasin'ny tany bailleurs jiaby, mazava raha jiaby zay. Tô hoe taratasin'ny tanimbary, avy eo tô hany taratasin'ny baiboy, nagnankôry? Mila manao acte de vente antsika madama a. Efa vitako kony zany, efa sonianà fô tavela mandresy. Ah, fery tany ary taratasy soniaviko. Ao, toa taratasy mandresy e, aboaky aminjay ny vôla tsika roa miaraka magnisa ka sao de misy tsy ampy fogna. Ah, voasonia le taratasy madama a, 50 tapitrisa baka ny fiagnarahantsika tamin'igny. Za mandresy tsy miditry zany e, 70 tapitrisa koragnantsika farany. Zany e madama mbô miady varotra mbô 50 tapitrisa efa maty antoka e. Sady gidragidran'ny zana-badinao anie madama mbola tsy haiko aminy izy ity e. Ah, ia, tsy magnino basy zany e, alaiko fogna 50 tapitrisanà zany, sady zah misy tanimbôgna hely e maregny. Ia, ok ary e, tonga de saovy jiaby io vola agnaty sac io fa mahampy io. Ke manankory mandre sao dia mbô tokony hividianako tô tragno pitrahako tô. Magnino tsara madama, tragno efa ampiantranotra tompokolahy amidinao aminaha? Tena mampikorokoritra e, mampatahotra. Andraso loha za handinika tsara be e. Tsy haiko baka raha atahorana ao amin'izany mandresy e, olo fa maty igny efa tsy mifôha eky. Na za ze raiky matôkagna mandry ato isak'aligny, tsary misy ino. Aiaiai andraso loha misy madama fa tegna mbola tsy lasa zany e. Zay madama e, andeha za fa magnaraka koa tsika mikoragna fa andesiko taratasy jiaby ny taninareo ty e. Ya e, misaotra anao. Ano mahavokatra isan-tagno anao amin'ny tany igny e mandresy. Ya e, misaotra e. Zay, lafo malôha bebo ndreky tanimbary. Za ze toy izaho olo koa hividy tragno tô hagny. Izy koa mbola tsy lafo kozy tô mandritra ny herignandro ampagnofako olo. Oh se fiainagna e! Ny maty, maty agny, ny velogno mbola miaigny tsara. Tohizo ty fiainagna ka ty ô! Ano lavalava andro iaignagna fô mandri-pifatesagna. Mbola tsara na nino hely e. Mbola tsara e. Ino moa fa fatokotan'ny riva jiaby toy agny e. Ehe, mbo magnadidy fô tanà regny ravimanga regny latsaka kely asa maloto de diodiovigny. Mandroso an-tragno zanako. Voalohany indrindra aloha nino hely, za tsy zanakao. Faharoa magnarakaraka zany, andeha hagnorogno entagna anah diako io. Tahiky zany anah magnorogno entagna ao. Mandeha amizay enao. Satria tsy voany aminah raha toy agny. Tragno tô ilaiky maraindraigny be ty, maraindraigny be ho avy io fa za mila tragno tô. Tsy azoko ny raha te tana reto e! Zokibe na fa navitena randraigny ndeha hanao raha za. Wa zalahy e, wa zalahy e, tsisy idiran'ny zokibe raha aketo, le fagnaraka azy zoky hely ty. K'aiza toravana akato mo Léopold ndeha hipetraka aiza? Oadray he! Ha! Andeha tako aiza zany andeha hipetraka aiza na? Za mahay zany! Nda mandeha mibogno amizay tany ibognosanao agny. Hebe mo tagny mo hebe tsy efa misy sipasipa anah tam mbola hiada teo. Ary zany mitsy ny izy namono anah hiadako igny. Anah fa ty hiadakadagna akato tsy hay sa hiadagna sa hiadena. Igny tsy vita mora igny ka ty tsy vita mora. Anah zalahy izy koa raha ôhatra mbola hagnano tsy ela akato tsy haigny eky. Fraction de seconde angalako fô fiaigninao e. Vonoiko tsena namono hiadanay igny. Zah tô tsy namono hiadanare zany. Ha zalahy e! Mbola hamaly fogna anah zalahy ry nini hely. Anah zalah za mamaly fona niany zalah asa lalika eh, tegna marigny zay zany. Zah tô tsy namoy iadana re zany eh. Ao, alô na ko mbola hamaly edy anao, alô na zay ndrisy mbola korozoro be oe. Ma zah alô na za, zah de mbola hamaly fo. Zah tsy andeha agny. Ah, mbola hamaly baka fahitako anao, mbola mba zangala meso be oto ty kena niany. Anah tsy andeha anao. Alô basa zah andeha. Afakegna eh. Alô. Oa Léopold, atana ino mô ôlogno oe? Tsy raha dianà fô koragninà mô mbôla tahiny kôzy ambilanazy. Ehe eh, anareo mazava vôlagna eky Nicole eh, mila lagna fa matra ataony ihany, amy lakoro zoky be ho agny, ndesigny agny izy. O zaha ndraiky, ino mô raha tegna diantsika any lakoron'ny zoky be nà zany? Oa zalahy, ana tô zalahy tegna mbola hinenanenagna fogna eh, ah tsy, avy agny koa eh, agny mahay ho azy, agny ana mahita azy, ah zalahy. Zao izy mama e! Anà tegna mila miala amin'ny tragno mô tragno io ilainay. Satria boka zokiben'i Léopold izy fa ty hiadigna amin'ny tanimbary ndraiky Bebo i. Zao raha ambarako anareo e, tanimbary ndraiky Bebo zany tsisy olo mahazo zany. Tsy haiko raha androvana re zah agnatin'ny tragno ka. Zah mô nagnino anare? Zah mama kely tsy mahay zany zaho e! Anà zany kony mbola ty seho be vava fô anà om teto an-tany toy eto e! Anà alou e! Alou avy akagny antsika fagnazava. Baka agnaty lakoro ao. Maraindraigny be. De sinapako tazina jiaby e. Ke za moa mbô namanare hidriky agnaty lakoron'i Frederic ka? Ehe, anà tsy havanay. Mipitraha mbela an'ito fogna. Zahay efa miditry akagny. Zay fandrasana weed zahay edy e! Wa io koa moa mbola matabinehaka anao kely iny hely. Mbola ao eky. Mbola tidy kely lefa. Wa aroso ka basy vavahady. Ndry. Hein! Raha andeha haiza harivariva moa re roa toy e! An! Andeha hankorontana vadianareo toa koa nareo io moa! An! Zany tsy dia nareo io! Zao malôha izy zoky be Frederic e! Amizay baka atsika fa tsisy resaka fihavanagna manakory loatra eky fa zay ampilamigny fiaignanan'olo araiky feky atao. Ke ino moa raha ndesinà mama kely io atoy? Ino? Anay baka avy etoy anao avy etoy. Mitsangana marikitry fasagna hiada eto. An! Ke nankory? Ino mba soratantsika loaka fasana aketo ino? Mama kely baka mbola mifamaritra hoe tsy izany namono Iada, tsy maintsy hozonigny aketo izy. Moa za mbola tondrasana za avy tany Léopold, za tsy hiditra izany za hody eh. Hein! Eh mama kely, dikan'izany baka anala hamono papanay igny anao. Tsy maintsy ataketo zany niany hozogno zany. Eh mahita azy. Tsy miboaka velogno aketo anao koa tsy vita hozogno zany niany. Ary Elfasy base hozognonare zany, izy koa fa za nahita hitanare fa mety. Ao, ambolaba sy anaovako azy am maha zokibe za. Zao izy Iada, tsy fonay o ananela zahay igny, zany mahatonga anao nalefigna aty amle corona akato. Ka noho izany, zay zanakao tegna ngôma anao eh, ary tsy mahafono koa. Kô hôlo ody nandatsaka hegnina igny papa, indrio andreo manaligny izy aza ambela, korotoho. Izy koa manko ilay ôhatra lahatra Zagnahary eh eh, mandra-piadanagna anà papa. Zay! Azo lalagna aminjay nanino hely, mandehana aminjay mody. Fa maraindray sakafo mihomagny e, hena zay avy etoy mandeha magnoro hentagna ao, maraindraigny na mandeha amizay tany ibognosana, avy zaho mangala tragno anaha. Ino nge an? An? Tragno nama tsy efa mpitrahina io ke mbola tragno ino ko raha ndeha ilaina? Haha! Frederic Joro, mpitraha tsara, salaka delena zany fasagna iada mbola ndeha ilaina koa tragno mpitrahany ery iada tary, na ho tanimbary zao mbola tsy tantara mihitsy ndraiky bebô, mipetraha tsara ry zalahy e! Ao, mipitraha rô basy anao zavana za, hitanà fa tsy maintsy mifamono nge atsika. Ha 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 ha! Hadadee! Zany vavanà Frederic zany! Kile tako mitsy raha zany maregny ahitana za ho lefaka marigny. Zaho ambarana mavozona inga. Potipoty eh ohatry mamotiky antafa regny mamotiky lohanao i. Ao, ndaba sy raha mahotra raha zany. Saka avy angady lafika za mba refasagna hiadaka eo andivaigna anah koa. Zao ziad eh, misy namagna anah manomboko niany, raikiraiky aminay rolahy io tsy maintsy namanao eketo. Hum, hoa Frederic rô, saiky nange nandeha nagnozogno za teo nalevina aketo. Bon, zao izy Frederic, zay malemy vintagna amintsika rolahy mandry loha aketo. Hein, eo antsika fankahita tsara io. Oa Frédéric, sao dia mbô tsy rariny ndraiky raha atanà io e, havanà mpagnafana vôla mangala ranao vovo ke. Za fô madame Miller tiako ata. Iko ninakahy e. Tsy maintsy mahefa vôla fô zay olo jiaby mangala kato na zôvy izy na zôvy. Za tsy te lalazana. Ze tsy faly mangady vôvo am tokotany anazy. Ze ne madama ambarako ana tsara be oe. Ze efa tsy havagna zany. Aa zany fa baka nihinà ô anà tompony raha jiaby ke. Andana mandeha miseky e fa kara rano isehana fa nataoko agnatin'ny ladosy ka. Aa ya marigny kony zany fa tegna niseky e. Ohatry e! Ha! Mahagaga koa ty e! Ary zovy moa misaika amin'ny ranon'akagna anaty ladosy akao e? Azao ma io ô? Ha! Tegna olo merignologno toy agny. Azao ma na i ka ô? Oa zalahy, karaha tsy mivôlagna. Oh oui! Lalahy be izy amin'io. Zahavy ny patalonazy mbola miantogno amin'ny ladosy aby. Ha! Mahita tsara na niany. Miboaka anao e! Dany antsika mbola tsy mifagnaratsy. Azafady aloha, tsy digninà moa kô vita ny naha anavakevy miditra. Tsy vahiny aminakahy aloha feo zany ha! Zay! Ambilà tonga de ndesiko lambanazy miantogno ambonin'ny ladosy toy ndesiko an-tragnonakahy akagny, any koa izy mangala azy. Ha! Nindesinà lambako, fankahita tsika fikeo. Oa! Afa vita wa fisaignana ary io patalon jovy ndesinà io. Hitanà madame, raha naterina tagnaty ladosy igny nisy niseky akao, de lambanazy aminjay tô ndesiko toy. Hainy fô niany maraka amy tany misy zah niany, satria boka tegna olombelogn' olo ngiahy kao. Mbô azôvy eky Frédéric. Oa! Mbô tsy mahalala fomba akory zany akao e! Na de zah na tsy zah ndraiky Frédéric, tsy vao amy masonah ndraiky patalon aminah io. Ah, nanako, nanakory tsara madame ô? Alaivo honogno tsara be kony, azôvy olo mpisiky patalon magnanizy ko azona honogno. Andraso edy. Hum etsy izy. Ila mbola olo hafa io, olo merigna olo zay tompony izy toy. Hainà ndraiky Frédéric, olo mitovy tompony patalon magnani, hainà ndraiky. Ia, mitovy neny iadako baka izy toy, satria baka toa lamba le nampisikinigny azy le izy nalevigny igny. Oa zala Frédéric eh! Ana mangala onin-draha eh! Mbô zahaviko ny bokotry ndraiky fermeture zy tsisy ekeo i! Sa mba azonao honogno aky zeke zany? Mbola tsy tontotry fona. Ary aleo vonogno tsara be, olo ko alevigny zany, ary aleo kazigny alevigny, nalagna fermeture maintigny, nalagna bokotry maintigny, tsisy misy aminazy raha zany, anao mbola tsy tontotry fô Frederic. Andraso ndraiky tsy maro zahavako ny am saika akao igny satria bôka papa igny zay milevigny agnaty lakôro akato. Sagnatria hoe tegna izy marigny miseky ladosy io? Ha! Entiko vao tegna raharaha eky e! Anà miboaha eky e! Mangala patalon nao ngiahy agnaty ladosy io ao! Anà kony zany e! Oa zala, ary karaha tsisy olo mamaly ndraiky raha volaniko zany. Andrasiko ny zavako agnaty ladosy io ao! Ha! Azala, aa karaha tsisy olo ndraiky. Ary raha nahagaga zaho, raha naterin'i madame tegny karaha tsy nihetsika, karaha mbola ohatra izy nateriny tegny fogna. Ha! Azala. Nefa ndraiky tena nisy olo niseky e! Misy raha tsy azoko oh oui! Nagnakory amizay? Akama ologno zany? Oa madamo, tegna misy raha mahagaga zah kony akato e! Raha ny naterinao igny tsisy niala na kopy araiky, mbola izy naterinao igny. Tegna misy raha tsy azoko madamo e, tegna marigny. Maman, nagnanjany moa zy Frederic, ary elah antragno akagny reo patalon ndesinao igny e! Zy mety papanao fô izy miboaka i. Tsy possible madame zany izy sekeke zany olo fa maty. Moa zany reo tsy haiko Frederic alao akao fa patalon io patalon tsy tany avy agny ampidirina ao agnaty tragno aka alao akao e zy. Ia ambilà basy zaho andeha angala azy antragno akao. Moa ndao aleo e za tô tsitriky aka izy koa tsy afaka aka patalon io. Ha! Oh oui! Azovy ka magnalokaloko amin'ny zoron'ny tragno reo igny magnano patalon io. Hum! Ary le patalon ndesiko ty mitsy skin io. Oh oui! Ary izy amin'inona tsy amin'ny akanjo e! Aveko izy ndray mbola hitako misahiragna mitsy magnano patalon io. Amezo tsepa raiky zaho sikiniky. Azafady e! Azovy moa nao miditra agnatin'ny tragnonay akato. Avekeo ino raha tanao mizoron'ny tragno roy? Teny gasy moa tsy hainao. Amezo akanjo zah t-shirt araiky sikiniky. Ary anah mangataka lamba aminakahy baka mitodiha aminakahy to mbô zahavako. Zah ko mitodika aminao io tsy zakanah mitsy mahita sôrako. Ah! Ma, manakory tsara? Ary aminah nefa volaiko e, tany koa tsy mila talagoro, aveke rano tsy mila lafo, mahazo ana niany. Oay! Ma, madame ô, vonjeo! Oay, oay, madame, vonjeo, vonjeo zaho za! Raha misy ino masy tô agny e? Ao izy ao, magnano patalon ao! Ino magnano patalon? Ataoka fogna izy e! Azovy! Ah, tegna tsy haiko e, tsy haiko. Ah, za madame tegna tsy mandray kara tegna marigny zany e! Oh, ah! Oa! Tôla raha fa nieritrereto igny maty laza eh Zagnahary eh! Maro raha misy lôlo. Za ialahy ety ianao, za ialahy za, za ialahy ety ianao, za mbola tsy hagnaraka ana ambilà za ao za. Tsy ambelako salama anaka ty. Tsy vitan'izay koa fanagnako na lafina amin'olo, mitondra anao aiza moa raha tanà io. Tsy mety tsy namako atao fô nao na ho ela na ho enga. Teny nao! Oay! Ma! Wala! Zany dia mbola latsaka avy tambony fandriagna hambo be to. Oay! Amboriko zazany taminao fehinah igny e. Ma! Ma! Andro mora fa sept heures maraindraigny, tratran'ny fandriagnako zah igny e. Pah! Zigny ndriky nofy. Olo fa maty ke mbola andeha aminahy ke, ah tsy marigny. Hodigny ato ô! Ologno ô! Aiza re ologno ato? Raha misy ologno sa manakôry? Mandroso! Mbola tsara anao. Ia, mbola tsara e, manjary mantotry amy seza eky hay. Tsy mila mantotry za fa mitsangagna eto fogna za minenagna azy. Afa hainà diako oe le resaka entigna anao mandeha anà bôgno miala amy tragno. Hitanà Léopold e, voalohany malôha ka, tany ndriky Bebo zany nalafon'ny anabavinare amy Mandresy akagny. Tragno tô aminjay mbô anjarako. Tegna azafady Léopold e, zah ndriky tegna tsy hiala akato fa zah ndriky omenare ampahany amy tanimbary io. Afa mety aminah ady zany. Huh! Efa hitetitetika hivaditry olo lava tsy mbola tsy voasara zalahy! Marigny aminakahy tsara lao ampiso madiniky regny niany. K'efa regny zokibenay moa raha zany tagny sa manakory niny hele. Zokibenare lahaliko niboahan'ny check papanare zany lefadefaka izy akagny e. Huh! Nahafehy azy tsara zay! Bibibivavaniahy baka fanako azy tsara mitsy. Io anie ze olo ratsy lao fogna tegna tokony gidanigny. Godano tsara be ozy eda zambela atsagna haligny e! Fagnarakaraka zany koa eda zambela koa le olo namono anao igny korto haligny sikima atsagna. Za Léopold zay volagniny magnanjany akato e! Ha! Zany ndraiky anaovanao azy tsy haiko nino hela e! Zay mandray ho azy tômpiny, aminao agny dikan'izany satria anao nandray le koragna. Zay fô za tsy hikoragna aminà lava eh, za fa izy. Vandy io zany eto iany aiza mandehandeha tô. Hitako ndraiky tegna tsy nety raha natako igny fa hitanabaka zany kanary malaigny za de tsy maintsy igny zany natako. Na zany na tsy zany ndraiky tragno tô mbola ameko zare fogna za ko mahita tragno hiafiako. Oas! Azao moa midriky igny zalah? Tsy magnonkogno hely aby. Zah toy valilahinao. Zao izy le valy, za mila mikoragna amin'i Hermela fa tegna misy raha tsy mazava mihitsy. Ehe! Ary izy tegna mbola tsy eke mbola loso bazary e. Mipitraha aloha anao valy e. Ato zay ndraiky fa misy labiera mafana zay e ambany latabatra ato. Huh! Labiera huh! Za moa ndraiky hitanao nisotro toaka tato ho ato zay, talôha zany valy fa zay fotoagna fa tsisy fatokisagn'ologno ataoko ino ngiaka labiera zany, de sy nahafaky labiera mafana anah. Atoken-tegna jaloko tamagna ty. Ya! Ino moa raha tegna tadiavana armée lahy aloha valy? Haiko valy fa tsy maintsy avy aminao nahatonga loha helinazy igny nandeha nandafo tanimbary ndraiky bebonay. Azafady valy mba moramora hely. Zany aloha tsary regniky, mbola vosambako zay naregny raha volagnina azany, na zaheo ary fa miahimiahy hoe sao de nalafonare ndraiky valilahy be Frederic zany. Mbola te hikoragna fôna le valy. Ny marigny rehetra anie tsy filaza valy. Henafo kabary io ary eroan'ny armée la nandafo azy. Minihany am tematemagna aloha ampiso hely igny. Ary izao mavaly nivôlagna zany taminà zôvy? Tsy lefika mamakelinay nenagna zany. Zare mitsy ne nde sosolelaka tagny mizahay le tany e. Zare nande tagny nazondre le tanimbary ndraiky bebo. Mboa anao ry nandafosany azy heky aby. Mora be zany valy. Nagnino moa ko raha ôhatra olo nandafosagna tany zany zahavagna de tsy maintsy misy taratasy nifanaovagna vao baka akao. Tô izy havy tô ihany huh! Mahamay ana niany. Ary ino mô lalahelo tô gnokoragnanao agnatin'ny tragnonay ato amin'ny mitsangana fô izy tsisy teny totry. Ambarana daoko lalabe daoko tragnonay ato akao. Hela loatra zany ry Limela. Ay! Mbola petsopetsogny ny vava. Aiza vola nandafosana tanimbary ndraiky bebo io. Igny valy tegna tsy fagnarahagna eky araiky igny tegna marigny zany. Ha! Ha! Tsy fagnarahana fa nga tsy tanimbary nariky idiranao. Allô, miboaha an-tokotany anao tsika hifagnondry hely sella sella. Ha! Resy rey. Ananiany valy e. Miboaha na segondy. Eh Léopold za lefaka akeo de nao e. Ampiako e, akôry, regleko indraiky anao. Ampiapika valy ampiazavako anao. Zany naovana zavaly. Ary aiza miady Léopold. Indao anà Léopold e miboaha agnatin'ny tragnonay ao ato anà. Tsy ôlogno nandeha nividy tany ikorotorona ao agny fa za ndraiky zay ro fivadiana eto ankilinkilifanà. Ary ataoko maharegny aminà tsara le ôlogno nandafo tany ndraiky ôlo nividy tany. Ok. Andeha za, andeha za. Mbola mipody ake za ary mialà fa tandremo. Andraso aloha agnontaniako tsara ôlo nividy tany io. Tandremo kanke. Anà le nalaza hoe nandafo azy. Miaro ndraiky antsika ry Mila. Ary fimpodianako aky, misy fatôlo raiky fô ke miomagna tsara anà valy anà magnano mitilitiliny io, maty anao. Za mipody avy agny momba na mbola tagnam-polo, efa misy raha hindesiko avy agny. Ary ataovo edy e, anà boka ty giadra. Ya! Hitantsika ake zany valy e! Raha tsy natanay tsy natanay fô! Ary za mbô fa miomagna koa am raha volagnina zany. Anadanahy avy igny. Zao koragna ambarako anao re sa vita ny tokotany ake fa koragnanare fa za niditra an-tragno ao. Fa tandremo hafahafa koragnanare niany miboaka edy za de ary ingahy tsy tiako miditra agnaty tragno akato. Iza raha vahiny raha dianay avy akagny asa andeha agnaty hôdiny regny iny an-tany ake rehefa magnano koragnanare. Ambaran'ny valy tsy hitako dôko izy nantsôfotro agny igny e. Anà mihitsy ko ndraisan-tegna naho amy raha toy agny e. Mety ery mihitsy nandafo le tanimbary ndraiky baibo. Ny rahanao aby izy niditra akagny aby ka anà fa mikoragna aminahy eto. Hum, na mbola tsara ko ny tsy tanao akeo eh, fa direct avy akagny misôsôka fô. Ke zô mo izay tanàna andafy-tanimbary zagny e, zahay mo tsara hazava aminà Léopold a, ninay mila hazonay satria baka fagnahinay tegna hodihodinare marigny. Ha! Efa milaza ny tsy nagnotoniagna anà raisa a! Anà mihitsy izy nahomby nandafy tanimbary tagny. Ary mety valah mihitsy izy namana nandafo tany tanimbary tagny. Na tsy masaky miatrika akeo e. Nilefa antragno ile maty. Tss! Ha! Gang jaloko be magnan'igny zalahy tsy mba mahay mandinika aloha kagnano raha. Ah! Hein! Vallah! Vallah! Tsy haiko tsy boaka za fa niboaka zay le tsy tiako aminazy zay. Hitanà tsara be vallah! Tanimbarinareo zany tsisy idirako na ny pitiny. Fa affaire nareo fa lamino fa za aza ampidirigny agnatiny. Asa azonao onogno tsara be vallah! Za tsara ndraiky hitanareo mikoragna ô lôvalôvanare. Mangigny fô za. Aza tomonigny agnatin'izy zaho zaho. Fa raha ôhatra anao kôfa raikitra firazagna lava, tonga defa amivo madamo anjara ninay de vita. Fa zahay za malomalo anareo manjany. Ha ha ha! Ary masina valy ohatrany efa miringiringy aminahy za za tondrotondroina amin'ani fa tsy hainà moa za mbô tsy tondroiny dikan'izany anà mihitsy izy namandreo mandeha mandafo tanimbarinay ndraiky baiboy. Ke ôlogno nividy tokotany zegny mô raha ôlo hainà sa tsy hainà ana mandeha aminay ôto. Mandresy mandresy zay e, mandresy vao tomtomo am raha nividy azy fa zaho efa tagny tamin'ny ry tagny de ry melahy mandeha manondro anah koa zany naho am raha io. Ino? Ino? Rango nafatesan'i Papa za toa tsara ndraiky nandeha tamin'ny tokotanintsika tagny. Tsara ho hainà zagny. Fa anjarako tsy maintsy imezanare za fô zegny fo ny haiko. Fa za aza tomotomony. Azala aa! Magnano efa mahita fialagna bala fô lôlô mpisôro madinika eto. Miaro aminahy tsara nare, andraso andeha mandresy egny. Fa raha mahagaga za ndraiky Léopold a! Magnino moa zokibe tsy taitry amy tany zegny e? Anà ndraiky egny anà magnano setry amy raha zagny. Nefa za faravavy, tokony za hahazo tegna be eo amin'ny tokotany. Kay zokibe efa tsy afaka mihetsika intsony Raissa, efa fankahita tam baba izy efa fagnindrignindry ao agnaty lakoronazy ao zare ny baba magnano tsikindrikindrigny akao. Magnino tsara? Fa izy zany e! Mbola agnontany manakôry koa, magnontany manty miankala hono mbakana zany. Nagnanaovan'i Dada demonstration hafahafa nisikinany pantalon mitsy tagnaty lakoron'i Frédéric tao. Vaky lefa baka Frédéric nilefa. Hein! Atsika tô raha tsy angalaranao akasika harivariva fa za ny araiky raha fa niahiahiky igny fa raha ôhatra rano kofa tsy azo marandraigny ambilà feky tsisy rano mô migagiaka fôtaka ake vao marandraigny marandraigny ko mangala magnaraka. Ao, le magnano ratsy baka tsy maintsy voakorotoko mazava tsara. Anareo efa melomelona e, efa mpanao ratsy are amizay fotoagna. Regninà zany edy e, le mpagnano ratsy de sominao rongôty sôrany. Oh valahy e! Hozognin'ainga aza taminay akato fa zay toa tsary nagnano izany. Karaha maresaka ndraiky anah mihozonkozogna azy. Ha! Tsôtsiko tsy bôka reo tratrako akato. Zao izy e! Fasagna hiada afindra amin'ny lakoronareo raikiraiky koa. Tegna marigna e! Oh ha! Karaha za fô mibata problème amizio. Fa manenina sahady ry Fredy. Tsotra ihany koragna ambarako anah Frederic. Mbola tantano aminao aho fa mbola fasagna hiada. Mandra-pahitagna olo nandafo le tokotany, avy eo mandra-pilimegna anao satria anao tegna mafy loha, mandigna fa malemilemy mipopoka avy agny, zay vao mifindra fasagna amin'ny Raisao agny. Ha! Azao fa nivolagna aminareo hoe tokotany efa lafo. Aketo mbola tsisy resaka fandafôsagna na fizaragna zany. Azovy nagnano razana azovy. Maman, mbô mafy eky gosy mandraha agnatin'ny lakoronà igny zoky e! Ouii! Hafahafa koa zalah! Za zalah andeha malôha e! Regninareo zany? Andeha malôha za! Zay, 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 zay! Aza ambela salama i Ada e! Rindrifo i Ada, aza ambela! Hego! Hego! Lôfony! Mandehana amindreo ako anà i Ada! Zareo nandafo tokotany io, hindriko zareo! Za avy zany andeha magnano lakoro aby! Tegna fa vavasaha raha le zalahy toy andeha nandrarabarina azy e. Oe! Tegna nazony mandresy marigny. Ha! Mahamay ana niany. Tsy maintsy mijaly ô fô hasatanao igny any. Ha! Aiza zany Léopold a? Andeha aiza anao zany e? Handeha aminao mitsy zaho i mandresy. Hay! Mandroso ary e! Eto am-perinasa fa afaka miresaka foana tsika a! Petrapetraha ary e! Amin'ny tahalaka eto. Mbola tsara malôha anah mandresy. Tegna mbola tsara zay hitanao eo. Kabarinao. Ya! Itony avy baka fa hainao. Misy kabary marigny lehilahy. Lalagna avy aiza moa mandresy iasana amin'ny tanimbarinay toy eto? Apodiko aminao fanontaniana Léopold, lalàna avy aiza tabatabanao amin'ny tanimbary eto? Odry! Ha! Ty zany ahoana mankalefaka ologno anah mandresy eh? Ninay ko ny tanimbary toy eh, sao dia tsy hainao? Mbola tsy hainay, tsy hainao moa hiadanay eto am-pilisy toy? Ah! Efa neritreretiko raha nataonareo ty. Zay mahatonga za mitondra sac kely ao ny taratasy jiaby mikasika ny tany sy ny baibo. Ah! Ha! Aboaho taratasy any mazava ko azy mandresy. Zao Léon Paul, taratasy ny tany tsy aboakako. Fa taratasy nifanaovanay olona nivarotra azy taminah no aboakako. Aboabaka izany ampisehoy jerena. Ao ary izy io. Hitanao io mazava be io? Rasimbazafik'aty nivarotra an'izy taminah. Mamanareo zany mamakelinareo. Mazava aminao koragna jiaby? Mahazo mandeha anao Léopold zay ny dianao aty. Ha oh eh! Natiny za eh! Dikan'izany mbola ramatoa ngeda boy igny fô zany nivarotro raha toy eh! Za taminazy tam mbola nankily fahiny. Masaiky ratsy saikin'ologno eh! Zahay menakavy jiaby zalah nampiadiviny aby. Ratsy talandao marigny miaro tsara mitsy zahay. Za tagny be tsy ho eh matsila na raha koragny tsy haiko eh! Zao izy Léon Paul, no alaheloko anareo, tsy nividiko trano fipetrahana io, nalafiny taminah izy io fa tsy nalaiko. Mahazo mandeha amizay enao Léon Paul fa noho asako za. Andraso malôha azafady hely malôha mandresy. An? Otrino malôha moa tegna nandafasan'ny tany io? 50 tapitrisa, tsy nangatahiko andro fa tonga de nefaiko ao jiaby. Ha! Dikan'izany tegna mpanambola be mihitsy sento-boaviny nahazo le 50 tapitrisa. Miaro koa zahay e! Mahamay izy. Ary Frederic aloha fa tegna tsy azo atao namagna am raha toy agny. Afa nivahavaha izy agny. Afa rindrin'ny gosy fô isan'andro re zalahy igny zalahy. Ha! Eky aminazy hevitrinazy farany zalahy Frederic igny. Arava ny lelakorona tany e! Avy aminjay mbô efa tsy mandafondafo raha niady eky. Bon, zay ataoko mandresy e! Za handeha fô na zany na tsy zany ndraiky aza beky mamboly anah sao de hiala maigny mandresy fô mbola miady be olo amze fotoagna a! Tsy haiko Léon Paul e, adinareo atao fa za tsy maintsy mamboly amin'ny tany vidiko. Anao ndraiky raha mila Léon Paul, andafosako hafa koa na. 50 tapitrisa tapany ambony jiaby igny anao koa mila Léon Paul e. Lefika matingiahy toy. Huh! Za handeha fa za tsy koragna aminao. Diniho ny loha helina tsara mandresy, tsy maintsy mipody aminah le 50 tapitrisanao fa taninay mipody aminay tompiny. Ary zao koa izy edy e, ataovy baiko koa fa avolo le gagno mandresy io, hagnano amboly amy taninah baka izy. Aza mifanozona letsy e! Maty nefa tsy mahavita n'inon'inona e! Fa ny razana koa tsy mitahy. Vondraka kara kisoa teteteko bazary agny. Wa ravade, vilagny nitotry tantany tao moa raha nampidirina sa raha nandeha aiza? Oa, akory moa na zany? Za ataoko mizaha tele an-tragno akato e, ino moa raha idirako amin'ny vilagny an-tokontany zany? Tsy ndraiky nangalarinao regny eky vilagnintsika tô? Apa, na lakoro efa nigadrako i, azovy olo andidrika akato ô? Anà rô aza mangalefaka za e fô ndà za vao an-dakozia agny zany fa za tô mbola tsy ary niboaka tan-tany tagny e. Zany te efa nizahako, satria tafarany za nandeha taladosy hely igny, za nipody efa tany zahako fa tsy hitako te. Ke na mandiniky resao nandeha aiza vilagny misy tongotra izy mitekiteko magnagny sa manakory ary antsika niany tsy maintsy hihinagna ino raha hoantsika vilagny losogno akagny. Ary za zagny niany tegna efa kamo hahandro eky e. Ary izy mô tsy vilagnim-bary fô izy losogno nagnagny zany. Ia vilagnim-bary fô losogno fa vilagny kabaka miaraka amy kabaka mbola akantany eka. Eh tsotra be zany e! Magnaboà vilagny hafa koa mandeha raha keke ndraiky koa vary atoa reo ke koa fa za tsy madigny tsy mihinagna zany malôha sakafo ambaranà zany fa na avy ake ndraiky sakafo ambarako anao tsy miala akeko fa mitondra ake vilagnim-bary zany fô mijanogna ake fogna anà. Moa! Ary tsy izy eky zany nampipy an-tany zany? Azo avy nanao piny da za vody. Moa nandao e, nalalaza avy ake voatopy avy agny koa. Hama hela zala tsary nanaovako morengy zay hoe any any famono fogna raha koplaninay natopy amin'ny tokontany arô lesy ty. Moa maty antsika tô Zagnahary e! Ary karaha fa tegna tsisy raha hanigny akato e! Rako bilagny ndraiky vilagny izy tô ndre izy reto zare. Raha haiko io aminà, za vao misisisisiny akagny fa mety hôly fo ny hinagny. Aa he! Aa meso tô dy torche téléphone antsika hiaraka hody tragno tô fô kô za raiky tsy efa io e! Are na basy alôha za magnaraka faranao e! Aa ya meso tô basy torche tô. Anasaka ve ambarako anara sa fô aza miala lavitry za na fô kôfa misy contre attaque ia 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 hein! Antsika somary samy milefa boka ve. Ma, lalahana zay zegny magnano mavozo aloha kanahy ndraiky. Ah he, ah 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 zoro izay, ah ah zao marô ô. Ary zoro ndre kony tegna lalahy e. Ary fahitako zoro ndre tegna magnano patalon e, fa tsy amin'ny akandro ndraiky. Agnotonia ndraiky fa tsy regniny raha nivolagninà teo igny e. Ah ya madame, fa izy ndraiky fa araka fahitavako pôzipôzin'izy io, gabarit-nazy sy ny tariny, izy ndray tegna mbola laniko mbola tombokombo fô, laniko tsara, lasa le mitany azy tsara be, ary ngiahy saiky tsara be. Tegna popopoho mafy agny va i lôhanazy igny. Oh oh ramose, ah zao manà ngiahy ramose. Ame kanjo tsy za azafady. Nanakôry tsara be ngiahy. Anà moa tsy mahay teny gasy, ame kanjo za sikinika azafady. Na soaranao aminjegny tsy totokina auto. Anà boka mbô mitodia atô zava-niasaoranà io ao ô, tsara havonivony akagny. Azafady e, ameo akanjo za. Mazava zany e! Sady lakoro toy efa tsy nifankarahako taminareo rano tam voalohany. Moi? Azovy mana i ô! Karaha magnano mahay raha ndraiky. Raisa mahay za. Fa anao na mba nagnano fomba tsy vitanao. Manakory tsara ngiahy tô. Azovy mana magnano mahay secret naka jiaby boriboriny akagny. Anah ngiahy mavia tô antsika hikomikondry hely malaky anao. Eh eh andraso mbalô pelapelaka eh! Anah aza midriky miady amizia tsy hainao be zao vôlagny misy raha nivolagniny tiako tsy mazava aminah eh! Anah ngiahy avia anah malaky anah fa za masaky anao. Avia aty anao antsika hitomkondry hely. Anah aza mandeha akagny studio eh! Na izy kony tsy nivôlagna e! Na sôranah tsy natodiny tatô. Ady aza zahagna ny zalefaka tsy raha biziko fô lefa ady aza miagna toujours izy natao de tefa masony avao koa salamanay tô madame tô tany loka zinaka tô niany soma bôlabôla fa maso tsy raha be izy niany. Mba heno baka rafozany za. Tofoko fô izy ndraiky tô. Oh oh ramose oh le baba mitodia tô na ngiahy. Ia nankory rô? Oh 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 oui oh baba ah oay eh azafady baba eh azafady tegna miala tsigny tompoko ô. Maty na niany hempoka fô na ndraiky toy. Babanazy wa kara sa babana oay eh baba eh babana wao. Oay eh vonjeo ô! Tompoko Aza mamono lahy eh! Maty laky niany eh! Tsy maintsy aravonanareo fô lakoho io fa tsy zany vahininareo fô za isak'alina. Oalando, anakamo efa mandry? Ah, hum, ah, za zany rô tegna efa midorigny e. Misy vaovao ratsy tantaraiko aminao e. Aa, ino eky zany? Nalafon'ny mamakelinay o tokotany akagny igny bebo zany avy aminjay o tanimbary nalafonay mandresy. Zehay zehy miala am double blanc. Hum, po! Ke nangigny fogna re aminjany ary mela. Nagnino izy koa torigny am président fokontany ireo? Ino idirambona tany zokinareo aminjany izy nagnano be be vava be te igny? Ehe, afa Léopold fôko ny vesiko amizio ao e! Izy koa zoky be Frédéric, afa mboriagna fogna tontolo andro hindrihindrindraha fogna izy akagny. Ke le tsy azoko aketo anie ary mela oe! Ino tsy toriagna izy am président fokontany ireo? Lôvako ny nareo fa tsy ny mamakelinareo e! Ary zareo ndraiky babanareo efa tsy nifampiteraka. Mba tsotra koa anie iadanareo agny ary melao e! Mamakelinareo efa namono azy, nandafo tanimbary be bô jiaby, mbola tsy godaniny hely aby izy mbô tsapainy fagnahinazy zegny izy mbô hempaka tsara izy avy eo. Ia tegna karaha hagnanjany kone, nefa zay kibo raiky fogna godaniny nefa tsy nagnino tsy nagnino, ery Frederic regny godaniny, ery Raissa. Nefa mamakelinay le ratsy fagnahy be tsy mba godaniny zany. Hehe, ny amin'izany raiky boka olo jiaby samby mitomboka andronazy. Fa ekenareo rô forcé zokinay igny e! Léopold zany fa izy moa Frédéric tsy afaka hidriky zay naty igny, forcé Léopold hanangana maly io. Aza ambela mintsy. Zany ela ndo misy olo magnonkogno tragno zany. Huh! Regniko kony zany e! Efa havanare koa zay zany, ndampandrosoagny fa za tsy te hita zare ary tsisy tokoragna aminjare koa. Oa eh ela ndô eh! Ana lalahy edy mandeha mampandroso zareo akà, tsara fa hay aby zôvy zare zany akà. Oa zalahy e! Mitsefa boka na ve antonia ve ntragno aza bendriky sokafy ny varavaragna. Ma eh ela ndô eh! Eto fogna zah magnontany zareo eh! Azôvy mô zany eh! Azôvy mô na zany akà! Tena tsy mivôlagna zany na izy fa nangigny edy. Maromerogn' ologno ko no anahavanareo, raha izay naresambenareo edy no adigny sangisanginareo. Raha mahagaga zah baka lakôrontsika fa nigadrako, fomba akôry koa nidirany agnatin'ny lakôro atô? Oa zalahy e! Tegna tsy fahalalam-pomba eky raiky zany e! Mandeha am la fenetre magnonkogno, tsy mbô vitan'ny tambaravaragna fogna fa mandeha am la fenetre mintsy. Azôvy moa na impoli be zany aho ô! Azôvy! Safa izy toy a! He! Magnano hely feo aby izy dikany zany mpangalatra anay. Lakoronay anie migadra e! Azôvy agnaragna anay io ao ô! Tanà zany, firegnan'ologno vary raraka aminazy, afa tsy nivôlagna ko e! Zany malôha tegna tsy havanay magnano feo magnanjany e, olo-merign' ologno be mitovy azy zany. Aa! Dikan'izany baka nidiran'i Maboto ato. Somary jikojiko hely edy famaky ambanin'ny kiboan'i Carmela ao, andeso tô. Aa ia! Fa soafy patalogno aminah io e manaova sorte fa tsy hay raha ata antany ka. Hein! Efa ela tsy namirimirako ôlo zay nagnano meleo, niany izy mipody ndraiky hely. Fa za malôha landô tsy namana andeha boaka antany agny, ndeso famaky io agny re mifampikorokorotoka akagny. Zay, tsy atao aminjay famaky aminahy. Izy niany tô mbô miala raha fa vantetetiky haigninazy niany. Ary enah tô ndraiky kara tsy mbô mihetsiky hely aby. Ambony fandriagna fô, na mbô mandeha mivaravaragna hely aketsy an-tanà. Ehe landô eh, vitainareo agny fô ky raha atanareo fa za tsy hiboaka ho za. Hehe, ya tsy magnino basy zany ary melah, milasiko afaka aminjay tragno tô. Tody raha fogna izy niany. Hein, karaha olo geda ndraiky. Salama tompoko ô, ana magnambôha io aho. Ah, mbola tsara fô zany. Ya, ke manankôry zany? Ino mô diana aminay andro haligny jiaby ty? Ampandrosoa an-tragno vahiny azafady. Hein! Voalohany indrindra aloha ramose o, anao magnamboa tsara ndraiky mitodika aminah. Avy eo na tsy magnano akanjo. Tegna tsy dahalo ndraiky anah io. Avy eo avy aiza moa anah io? Olo mipetraka ambany tany za hitanah io. Tonga za mba hivahiny aminareo. Ya, androso basena ô. Hum. Karaha magnariera fô tsy eto mitodiky. Aa fôdiko tragnonà fa mandaboasy. Sokafo tragno toy, sokafo za. Nanakôry moa izy talandoha na ndraiky karaha nilefa? Tsary hitako sôrany, tampoka izy nampandrosoky magnariera koa. Aa nafôdiky baka tragno zah navozo. Ôlo avy aiza moa izy io a? Ôlo avy ambany tany zany. Hum landoha e, aza sokafina fa hiagnandraha kony zany e. Andraso somary gadra kakazo mintsy raha ty. Oa! Oa Lando, avy etoana za boka io misy olo kony ambony latabatra io e! Manjavonjavogno tsy haiko raha olo tsy magnano akanjo. Ho! Izy mintsy io madamo! Ah! Iza la tsy olombelogno madamo e! Maty atsika! Zao izy, babanà tô ary milà. Oay! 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 Hagnino atao moa na papa azafady a? Lakôronareo rô aravagno, zah tsy mila lakôro zarazaraigny am tokotany toy ato. Magnaraka zay koa zah atero am fasan-drazana. Fa fatiko tsy mila iadivanareo. Ya, ya, ataina zany ry Baba, manjary mandeha ana fa maraindray 4 heures du matin zay fa mandravagna lakoro e. Atainay zany Baba. Ya Papa, mandiana ana fa tegna mifona zahay fa atanay raha koragnina zay ke zany rahanay. Ah! Loso! Oui! Atsika rô ary mela tsy ho andry ato e! Atsika ho andry am chambre ao sao de mbola podiana an'igny akeo. Hum! Na iboahagna andro aligna efa gidragidra ke, ah tsika aloha ndô ho andry ato fogna e. Zao ry izy Léopold e, aloka antsika akao aleo malôha antsika agnonkogno. Andraso malaha Frédéric, sakafo zareo aketo hoe manakory sy akory firasaintsika azy, tokotany na sa tragno. Aa! Aleo izy koa magnanjany rô tokotany rô ninakahy e, ale tragno ndesinao agny. Ok zany, ninakahy le tragno, zay hifagnaraka tsara tsika Frédéric. Afa izy zany e! Ke manakory zany lehilahy mpisoro vavy regny, tsy mbô mahazo hely ampahany. Oadray! Regny fa zipo regny e! Afa tsisy anjarandreo kekeo, sady tanimbary igny, ze vola mbola takatrantsika mama kely io ampodintsika am mandresy agny, avy eo tokotany tonga defa alaintsika. De zarentsika ro lahy koa le tanimbary igny. De le lompisy regny koa tsy mahazo regny fa antsika jiaby. Tsy maintsy miala am double blanc zareo tonton Patsa e. Tsy maintsy miala am double blanc reo. Ok ary. Fa zao koa izy Léopold a. Ia. Izy koa vita le fizarantsika tanimbary, tsy maintsy afindra am tokotaninà koa andivainantsika papa. Mba tsy maintsy batainà koa problème eto. De isan-tagno zany afindra am tokotanin'ny samby samby mibata zany antsika jiaby e. Tsy za raiky fa hibata zio. Vita am tokotaninao izy mandeha amin'ny. Armela. Vita amin'ny an'i Armela izy, mandeha amin'ny Raissa koa. Ooh Frederic Joro Tavandrainà zany hagnôkatra isan-tagno antsika toy zamany. Azafady aminà babè, tano aminà feky problème fa nindesinareo tamin'ny voalohany. Hein! Ary raha zany izy tsy zaraigny basy tany satria ho fasagna hiady mbala aminakaka fogna. Tch! Zay boka ny ry Frederic ry ny magnanognano fahatany ry zalahy. Tch! Ya, andraso mbola dinihigny zany e, mbola ikoragnetsagna miaraka amy madamo, asa keny ze tao ambadiky tragnonay ao. Ary misaotra ny tragno ty Léopold e! Sa fa nifoha mama kely igny ao? Tonga de kônkômbaka Frederic, ôhatra izy akeo abognotsika, atopitopitsika an-tany igny hentagna anazy. Ary andraso tokoa Ody! Ody ato! Oa! Karaha tsisy olo mamaly anie akato e! Andraso tsiko avy tragno toy aho. Oa zalahy! Karaha nisy fandroaka ndraiky niboaka avy agnatin'ny tragno toy agny. Ay niany tsy maintsy vangoko tompovato fô. Raha misy ino zalahy? Hein! Sao nisy ampagnosavy nitsofotro tato e! Sa tsisy olo akato? Aleo rô tsika hiditra fogna e! Oa! Tsia! Za kony tegna gaga Frederic, mbô hanembo azy raha fa miditra agnatin'ny tragno toy ato. Ah! Ouh! Tonton Pa! Lôsy misy Frederic e, départ Johnny, tsisy entagna ato, na raiky. Ouh! Oui! Eh eh, tegna tsisy entagna marigny ato na raiky e. Ary za matoky, mety entagna anahy hitako zany ndesin'ny taxi moto n'i Jao igny. Ha! Ouh! Tegna nifagnano mamakely zalahy tsika Frederic e. Mafy loza lay enti-boavigna e. Eh eh, magnamôramôra azy baka i Léopold e, tragno ninao, tokotany ninakaha. Ke manakory zany zahay miboaka avy aketo? Tsy maintsy andehandehandehandeha ato tokotaninà boka zahay Frédéric. Otraiss! Anà tsy maintsy ameko lalagna hely e, ameko ampahan-dalagna hely anao atana lalagna. Oh oh Léopold rô. Nanakory, nanakory? Misy ôlo koa rô mandehandeha amin'ny efitry tragno akao e. Ha! Tarignesy baka. Mety mbola misy entagna tavela ny mamakely. Izy zany, allo, allo tokony rotsahina akagny Frédéric iny mbola mampitsangana aky. Allo basy allo. Anah tonga de mitsofotra akagny de za aminjay zany miambigny varavarana aketo sao izy miboaka aketo fogna. Ao, andrasona kely rô za Frédéric e, ambilazany ty korotoka zia maty e nanianiny ny hely. Zay da basy anao. Hum, raha fa haiko io he, ino raha idirako akagny moa, ndao agny de nazavanao azy. Tsy possible baka mamakely kre. Hiaraka andohandry amin'ny amboa niboaka teo igny eh! Hum! Raha tsy possible fô iky. Asôvy e! Ôhô! Ô zalah! Azôvy olo mandroso be tsy amin'ny akanjo toy. Ô le babà raha tsy aleoko very tany mô. Ha! Sao de na le iadahelinay magnano mivônivôny akato, tonga de kindraiky tô fa tsisy hevitry. Magnano vazaha mody miady eo. Akory inona ianao? Tsy tsy voatagna. Izy toa mosary. Oh, oh le baba. Oh babe. Hena aminjay za Léopold. Hemboka tsara be nao. Lakoro atsagnanao fa raha fa nivolagny. Anavia koa mbola magnamerina zandrinah ry koa. Avike ilivaigna tokotaninah koa tsika enao miaro aminah tsara be nao. Oh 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 oh. Frédéric e! Frédéric! Maty sasa! Maty sa papa! Mahamay be zany ah! Zara fa zay keo e! Bakeo akafo rô fa zara fa izy e! Oh! Aza misy lalina aminareo magnajaly! Lofo ry ngiahy, hafa nandiany! Ya, ah, miala tsiny raha ohatra ka mandray fitenenana eto ny tenanay. Amin'ny maha président fokontany ny tenako no andraisako fitenenana eto. Ary iala tsiny koa ohatra namôrivôry anareo fianakaviagna araiky satria miteraka resabe anivon'ny fiaraha-monina loatra gidragidram-pianakaviagnanareo. Ka zao ny zava-misy, alohan'ny tena hamakiako ny zava-misy dia misy taratasy eto naterin'olona tamin'ny fokontanintsika ato, dia vakiko izy ity. Enveloppe misy lakora mipetaka amin'izy ity, dikan'izany filazam-pahafatesana izy ity raha azoko tsara. Avy any amin'ny tanànan'izany hoe Andilamena izany. Mivaky toy izao ity taratasy ity an, ilazana fianakavian'ny Ratompokolahy Etienne fa nodimandry tamin'ny afakomoaly alatsinainy ka tia. Satria latsaka tagnaty vovo. Ka ity solon'ny fampandrenesana ho an'ny havana izay tsy tratra antso. Ka zay zany, asa na azovinareo izay ka ty zay tompoko. Matoa moa raha ty naterin'olona taminareo teo dia adiresy amin'ny tragnonao ato izy ity Frederic. Asa azovinareo ologno toa ihany. Ya, misaotra anao Président. Mamakelinay baka holo io. Ehe, zare zany mafampipetraka ankoatra igny. Fa izy zany efa mazava zany. Raha azoko tsara zany miaraka am ratompokolahy zany izy ankoatra agny amizeo ty. Ya, mazava ho azy Président. Ah, ity vaovao ity zany saika tsy ambarako anareo foana fa. Ary taty aoriana rehefa nitranga io raha io dia tsara ambaranareo tamin'ny firetan-torin'i Ratompokolahy iny, babanareo izany, dia nisy taratasy naboakan'ny dokotera fa i mamakelinareo ihany no nanapoizina babanareo. Dia efa samy vita moa izany ny valifaty. Ya, izay ny amin'iny. I ankoatran'izay an, hafatra ambarako anareo, anareo mifankatiava. Dia fasana ny babanareo ity an, aterina fasan-drazanareo any. Fa tsy tsara raha ohatra ka miaraka miososy amin'ny fiaraha-monina io zavatra ohatran'ity. Manjary miteraka ady sy gidragidra anatin'ny fianakaviagnanareo izay zavatra izay. Nametraka fitoriana aminay amin'ny fokontany aho, anabavinareo Armela. Nametraka fitoriana koa Léon Paul. Nametraka fitoriana koa faravavinareo Raisafa tsy manaiky ny famokaragna isan-tagno amin'ny babanareo io. Anareo moa fianakaviagna mankôry loatra ke isan-tagno babanareo koarigny afindra amin'ny tokotanin'ny hafa, koarigny afindra amin'ny tokotanin'ny araiky, koarigny afindra amin'ny tokotanin'ny araiky. Magnakôry loatra moa soamarazagna ataonareo izany? Tsisy olo nagnano fomba magnanjany mitsy rango na hôlogno na hôlogno. Dikan'izay, biky tagno araiky aterigna fasan-drazagnanareo agny hiadanareo. Ny tegna loza anie président oe, ritry vôvonay eo akao, ary razany tsary nisy hatrizay nahologno zah. Tegna raha mahagaga zah kony e! Misy antony zany Frédéric a! Matoa vôvo zany ritry, avigniran'ny babanareo agnaty lakoro ao zany. Dia tsy maintsy hagnano farateny atsika aloaka fasagna anazy rehefa avy eo. Ody e! Ody ny ato ô! Ha! Ino koa dian'ny mandresy aty? Fivoriam-pianakaviagna amin'io. Andraso amin'ny birao any fa mbola mampivory fianakaviagna zaho. Fianakavianareo ao mihitsy no tegna tadiaviko io. Ay, midira anao raha zany e! Salama daholo nareo jiaby e! Salama tompoko ô! Salama anao mandresy. Ndeso kabarinao malakilahy fa mbola anatin'ny vôro zahay io. Zao izy e! Handeha hamerina ny taratasin'ny taninareo za fa tegna tsy hampandre ny ratompokolahy zay isak'alina vaky zao. Ary raha amboleko akao tsisy raha manjary jiaby. Uhum, nahafehy anao zay. Zay, mety tsara ka. Sady enafa ny volagnin'olo ana mandresy. Mbola nagnano fogna ana body aminay le tokotaninay. Fa tegna mampanahelo azafady e, le volako 50 tapitrisa mbo ampidiano. Tegna azafady, ay moa mamaky herinareo fa tegna tadiaviko. Zao izy mandresy e, olo volagninah zegny olo efa maty, ke dikan'izagny efa tsisy impodiana ny volanao akeke satria olo nivatro tokotany io taminao efa zagny nahazo azy, tsy haiko dôko anah andeha amy fasagna anazy Andilamena akagny. Maty ah marina mafy tegna tsy nampoiziko eh. Very vola mbola velogno za ty ato. Zay fa zany de président e. Zay. Manangatanana Frédéric amegny anao fitenenana. Ah ya, eto zaho mitodika aminareo zandriky jiaby eh! Ery valilahy zany aveko aragnao mikasiky le tokotany ndraiky baibo, matoa izy tsy nizarain'i baba tamintsika, misy antony, ke raha tokony ataontsika amizany fogna, tsy zaraintsika zay la tokotany io eh, fa ze temboly amy tokotany io manjary mamboly, aveko oa tragnon'i babantsika io tsy alafontsika zio fa atantsika fandraisam-bahiny. Tragnom-pianakaviagna zany. Avy eo, lakoro jiaby natantsika amy tragnontsika regny, aravagna izy regny e, alentsika jiaby magnano lakoro raiky, atsika fianakaviagna jiaby zany. De vavahady raiky idirantsika jiaby amizany. Avy eo koa, mahakasiky razagna baba, agnano tsipaipaika atsika hitondrasantsika azy an-tanindrazagna anazy akagny. Amizay izy avy eo, mandra-piadanagna amizay eky izy, tsy magnôdagna atsika eky. Mamela zah na président o fa misy ozogno hely atako amin'ny fasagna babanay aketo. Zao izy babe, manomboko zeo zahay o kibo raiky hifankatia. Tsy adifatinaka zahay fa anao aterinay o antanindrazagna agny. Ave mikasiky tanimbary ndraiky baibo igny, tsy zarainay ky ze fa ze mavita mamboly, mamboly eke. Ke miangavy aminà zahay pape, aza mangodagna zahay ke na fa. Mandray am-piadanana. Amerano amizay ko vovonay fa aravognanay lakôro io zahay jiaby agnano lakôro araiky. Eh eh, tsisy tokony hanohizantsika fivoriagna eky fa anare samby anare moa efa nifanaraka. De irariagna anie mba tsisy gidragidra tsony am fokontany ary hifampitoritory fa tsy tsara. Maty ray aman-dreninareo zay vao hifampitory, hifankaratsy, tsy tsara eh, efa tsisy ampananatra. Fa efa miverina am laoniny fifankatiavanareo an, mifagnajà. Ny zandry manaja ny zoky, ny zoky manaja ny zandry. Dia ealaho eky hifagnindrignindry am fiainagna. Tapitra fa andeha za. Ya, azafady malôha président o, aloka ny andehananao, avy eo koa aloka ny iravagnantsika. Zao izy, am maha zoky be zaho, manendry anazy za Léon Paul ndraiky vadiny, mandeha magnano solontegnantsika reo mandeha Andilamena akagny magnôtrigno fatin'i mamakely igny. Na dia tsy niteraka tamin'ny ady aza igny, igny tsy afaka tsy ho renikelintsika izy. Ke mba nendrerezany zaho andeha akagny ireo mba solontegnantsika. Ny fiainantsika akagny mba tsy godainandretsika eky amin'ny andro fara. Notandre.